Faly mandroso atokantra aminao indray, tompoko lasa tompoko vavy, amin'ny alalan'ity fandarana gasy fomba ity. Ankasitrahana hatrany ianao noho ny fiarahanao taminay nandritra izay fotoana sy fandarana maromaro izay. Eto ary dia asainay ampanajana indray ianao anaraka ny fandarantsika hatramin'ny farany. Somary fiandramonina kely eny amin'iny faritry mahitsy iny isika 30 kilometatra miala andrenivohitra saingy apitsika 9 kilometatra mony izay dia tafantsika eny amin'ny tendrombohitry Soany roa isika satria dia eny amin'ny faritry mahitsy mantsy no mivily somary mena varatra kely mahazo an'iny an-tanety be mahazazy iny dia any misy an'izany atao hoe Soany roa izany. Soany roa moa dia ilay vohitra kely izay sandatry ny lanitra etỳ an-tany. Soany roa dia tanimasina vaovao natolotr'Andriamanitra ho fanavotana izay mino azy. Iavena Jehovah tompon'ny lanitra sy ny tany no naniraka ny Mary Reniny Kristy mba hiseho amin'ny Bernary, ary izy no naniraka andra Bernary mivady mba hanajary ilay toerana masiny. Ity toerana ity moa izany tompoko toeram-pivavahana natokana ho amin'ny be sy ny maro tsy misy fanavaka fahampinoana eto. Ny tanjona koa ko izany dia misy zavatra roa lehibe ny tanjona ity toerana ity: fanavotana amin'ny maha olombelona amin'ny andro fahavelomana, faharoa amin'ny faharoa tena zava-dehibe koa dia mba azahoan'ny fanahantsika ny lanitra rehefa tonga ny andro hafatesana. Masiny ilay toerana satria ohatra velona sady marina momba ny lanitra sy ny tany, ny afo be ary ny afo fandiovana sy ny lalana tsy maintsy hizoran'ny olombelona manam-pofinaina rehetra aorian'ny fahafatesana. Araka ny afatry masina marita amin'ny tatora Bernary ny 4 May 1940 satria ity vohitra manontolo ity dia ohatra velona sady marina momba ny fiainantsika eto ambonin'ny tany. Ny lalana tsy maintsy isovan'ny fanahan'ny olona amin'ny fotoana fahatesana dia ny toerana isy ny fanahy aorianany fitsarana azy. Raha ny fanazavana dia ry arabe ry ambanirio no sorosorotry ny fiainana ety an-tany, izany hoe misy ny miolakolaka ary misy ny mahitsy. Ao ireo mitady ny harem-be, ireo mitady ny hanin-kohanina, ireo mitady ny fahafinaretana isan-karazany, fa misy ihany koa anefa ireo mikasaka sahady ny paradisa amin'ny fanaovana asa soa dia ny ety an-tany. Samy manana ny faminavinan'ny ho avy rahatra izay ny olon-drehetra. Ny tokana nefa dia ity hoe ny fahafatesana no rindrim-bato manala ny fanahy ety an-tany. Rehefa tonga ny ora sy ny fotoana ialana ety dia mizotra miakatra any an-danitra izy ka mandalo dingana maro toy ny fitsarana sy ny avy fandiovany. Dia toy izay indrindra sy toerana eto ity. Parkinina, ito no soratra sy toerana hitanao voalohany rehefa tonga ety. Parkinina moa na Ambatondravola ny fiantso azy. Efa tonga eny amin'ny faritra Ambatondravola iny izy, masina mangina fanahin'ny olona mbola tsy tena matanteraka izy saingy efa tena miboso amin'izany. Saingy eny ny mbola misy afaka verin-dalana mamonjy ny arabe sy lalankely eny ambany dia ilay olona torana elabe nefa velona ihany. Vitsy anefa ny ohatra izany ho masina marie fa rehefa tonga ny ora farany dia tsy maintsy miroso avy hatrany. Tsy lavitra mialy eo no ahitana ny farafekarana. Arak'izay anaran'izay dia fantatra fa eto no tapitra tanteraka ny aina. Miesika farany fanahy rehefa tonga eo mijera izay lalana ny diavina rehetrarehetra tetỳ ambonin'ny tany dia ndeha hiatrika fitsaran'Andriamanitra amin'izay avy eo. Vavahady, anombika eto ny tantarany fitsarana. Eto mantsy no misy anjely voalohany izay mpiandry vavahady. Anjely lahy manao satro boromanga izy, manao akanjo mena ary mitazona boky. Izy no mpiantso anarana sy mampandroso ny fanahy rehetra izay tonga eto. Anaran'ireo vita batemy sy batisa izay vao antso, izany hoe voasoratra ao anatin'ny boky, dia afaka misotro avy hatrany amin'n'ilay lalana mazava eo ampovoany. Efa voatokana sy voahomana ho an'izany. Izay tsy misy anarana kosa dia avarina sy roana any amin'ireo lalankely mianavaratra sy mianatsimo. Ho an'ireo manana anarana dia misy anjely faharoa mitsena indray eto, anjely lahy manao satrobory mena akanjo manga. Manisy fitombo-kase eto amin'ny andrina.
tany sokatra petana eto amin'ny antitrika izany amin'izay dia na lanitra na afobe na fandiovana. Arak'izany, eto dia efa misaraka sahady ny dia ary samy manana ny lalany fanahy. Rehefa vita nefa io marika io dia misy anjely telo vavy mitsena etsy ambanimbanyetsy. Eo amin'ny valinasa ka izy ireo no mitaridalana any amin'ilay toerana sahazo ilay fanahy. Ny anjely vavy iray a manaty amin'ny sampanina voalohany hoe amboro mahery lala tsara iny a saingy mivarina ny atevana izay no afobe. Ny anjely vavy iray a manaty amin'ny sampanana misy an'ilay rano voasina sy fandroana any a no misy ny sazy vokatry ny fandikan-dalàna azo ilay ferina izay no afandiovana. Ny anjely vavy iray a manaty tavetrany ery amin'ny lako vôtina eo Masina Maria dia izay ny lanitra. Afaka mifampijery ny fanahy rehetra ity ambony ety, izany hoe ny fanahy sambatra any an-danitra mahita tsara ny fanahy izay iverany amin'ny afobe, ary ny fanahy any amin'ny afobe na ny varina any amboro mahery dia afaka mitsiritra tsara ny fanahy ety an-danitra na eny amin'ny lakirotin'ny Masina Maria. Raha ny fanazavany mamy, afaka mifanontany sy mifampiresaka tsara ireo fanahy ireo mikasika ny antony nahavery azy tany amin'ny afobe. Mariana nefa fa tsy afaka mifanantona mihitsy izy ireo na oviana na oviana. Ireo lasany amin'ny afandiovana kosa dia manana anjara hiakatra ny lanitra rehefa vita ny fanefana ny sazon'izy ireo. Izany hoe raha ny nambaran'ny Masina Maria dia toy ity toerana ity tsy misy hafa ny any an-danitra na iza mino na iza tsy mino. Ity soan'ny roa ity izany no sandatry ny lanitra azo tsapain-tanana. Ankoatra ny didy folo, ireto no afatra napetraky Masina Maria raha te azo anjara amin'ny fahasambarana any an-danitra. Ny ahatongavana any an-danitra dia fitandremana ireo afatra nasain'ny Masina Maria mitandremana sy nisoratany Dadatoram-Pierinary hatra amin'ny vato. Voalohany a dia hoe tafifitiny fahavalo de horesy izy, faharoa aza mamono olombelona toanao, fahatelo omeno mahantra, fahefatra aza mamitaka. Ireo izy ny tena zava-dehibe fa raha matandrina andreo ny olona dia sady azo iretrangatany amin'andriamanitra tompahavelomana no tonga somatsara any an-danitra amin'ny fotoana fahatesana. Eto ihany koa no ahitana an'ireto vato mitempo sy miendrika fo ireto, sary fo vita amin'ny vato, voajanahary fa tsy namboarina saingy nolokoana kosa mba hampivoatra tsara n'ilay endrika fo. Andro talata fahatelo ny volana martsa 5:30, tokony ho tamin'ny 6:00 maraina no nahazoan'ny Bernary afatra tamin'ny Masina Maria ny andokoana ny vato toy izao. Lay ambony indrindra fo be indra fo tsy azo keloka mandrakizay. Ilay faharoa fo be fandeferana tsy horavan'ny faharatsiana sy niozina mandrakizay. Ilay fahatelo fo mitambatra mitory fahendrena sy firaisakiny. Fomba fahavaketo izany a dia eto a fa mbola afaka mandohalika dia aoka mba handohalika sika. Midika ny izy Masina Maria dia mba mpirofa tena zavatra ratsaka natokotsika tokoa ny angatahana amin'andriamanitra. Saingy izay tsy afaka mandohalika dia tsy menatriny fa hanao an'izany amin'izay fomba fantafa mety. Manarak'izay toerana eto a dia tsy hisalasalana izany zavatra angatahantsika amin'andriamanitra satria asa mahagaga fa amin'andriamanitra tadiavintsika eto. Dia izay misy izany nitrikitrihana rehefa tonga eto hoe andriamanitra mba hanehoa ny asanao mahagaga izay zavatra angatahana aminao izao. Dia araka ny baiko Masina Maria ihany izany rehefa vita ny vetsivetsotsika rehetra dia azadiny manao rainainy an-danitra na rainay izay an-danitra izay mahasatra antsika fa vavaka tsy misy masolo mandrakizay izy. Baiko ny koa moa izany rehefa avy nivavaka eto tsika dia asaidy nitehana ny rindrim-bato eto tany am-boalohany tamin'ny 5:30 novambra fosoarivo izy nampianatra an'izay hoe rehefa avy nivavaka eto izy ny olona dia asay vao nitehana ny rindrim-bato ny ankinako ity. Midika ny izy a dia mba mpirofo fa azo tsapain-tanana tokoa ny zavatra ataon'andriamanitra ho antsika sady koa ho mariky ny asin'ny toerana sy toerana tokana eto amin'izao tontolo izao io. Fa ti afa misaraka amin'ity tantara nisoany roa ity moa inga Bernard Rakotoniriny na i Dadatoa Bernard.
izy mantsy no nanakina ny masina marina zavatra rehetra hitranga ary izy no nanangana ity vohitra kely ity. Manambady izy, mananjanaka, mananjafy kely, mazava ho azy fa efa imbetsaka tato Bernard no niaona sy nifanatritava tamin'ny masina maria. Raha tsy ahivana dia tamin'ny 28 septambra 1977 tokony ho tamin'ny 6:30 no nianan'izy ireo voalohany. Tamin'ny taona 1900 anefa vao naorina ity toerana ity. Raha ny fanazavana dia izay vao lalipaka sy resy lahatra tanteraka tamin'ny fisian'ny masina maria Bernard. Natao hoe soanirona anaran'ity toerana masina ity. Antony, roa mantsy ny tompo marika nampanao azy. Andriamanitra Raikitro sy masina maria mpitondra teny. I Bernard mivady ihany koa nefa dia tafiditra ao anatin'izany. Misy asa mafy mpanofikanao eto ry Bernard ozy izy. Fantatra aminao ny zanako sy ny havanao na ny sakaizanao alebolebo amin'ity asa ity. Na koa ianao isambo bolaka hitrosa anaovana ny asa sy ianareo mivady ihany. Soa ianareo roa ampanaovana ny asa ary ho soa ianareo roa rehefa vita ny asa. Izay no nahasoany roa anazy tompoko. Tenitenin'ny masin'ny maria mihitsy izany tompoko hoe soa ianareo roa ampanaovana ny asa ary ho soa ianareo roa rehefa vita ny asa. Fa lasa ny saina eto. Ohatry ny ahoana marina ary izany masina maria izany? Ohatra ny olona hoe hita amin'ny fiolahana ohatra ny olombelona rehetra ihany satria izany masina maria izany dia araka ny teny Bernard izy an. Tsy misy olona dia sevitra ny hoe masina maria izany miseho amin'ny tara-pahazavana fotsiny. Fahazavaka anao izy fa ny olona miseho amin'ny tara-pahazavana fotsiny tsisy aloka, tsisy diany, ankatra izay nalolo. Izaho izy hitanao io ny aloko, hitanao io ny diako. Ianao koa ary nahitanao izy mihinana fantatro na hoe inona no hoaniko hitanao. Akondro tompoko a. Fa izaho izy fa tsy mitovy amin'ireto eropeanina reto izy raha ny fahitana anazy fa aziatika tompoko no ohatra ny fahitako karazan'olona mitovitovy an'izay masina maria izay. Aziatika ary ny fitafiny koa aza dia tena moa tsy dia mahalala ino fa dia musulmane fantatra raha vao manao kirebareba dia ohatran'izay fahafantarana anazy. Raha ny fanazavana dia toy izao. I masina maria dia vehivavy lehibe manodidina ny 40 taona eo eo na latsaka kely. Lava somary ranjanana eo amin'ny 1.8 m eo ny alavany. Manja mibolamena ny volokodiny, matevina ny volomasony, maranidranitrorony izy, ngaramaso, batry somary lava ny nifiny ambony, sosona ny iray alohan'ny ombalan'ny nify havanana, bebe molotra ambany, miavoavo ny tratrany, somary vaventy ny ratsa-tanany. Atreny amin'nykitrokely ny alavan'ny akanjony izay nahitana ny loko fotsy, manga, grenard ny beige. Nanao kapa hoditra misadika izy, bebe feo nefa tena malefaka ary nanao ranomanitra atao fofondidinkazo tena namerivery fatratra. Fa ahoana ary ny fomba nenoan'i Bernard fa tena i masina maria maro eo tafaraka tamin'io? Tany amin'ny farany dianay tompoko dia niteniteny amin'ny farany tamiko hoe izaho ozy ny maririan'i Kristy. Tsy tompoko aho, tsy mihinanao izany aho. Izaho ianao ozy tsy hino anahy fa andao aloha fa mbola iao ny kikananaka ary ino ahy ianao. Tsy mihinanao aho dia nisarak'izay tamin'ny fotoana. Niditra tany amin'ny asa mandrarahan'i Bernard mihitsy moa i masina maria nanao fahagagana mba hainona azy bebe kokoa. Tateo aoriana amin'izay a mbola nisy fisehoana nataony tamiko tany amin'ny asa mandrahary rehetrarehetra. Misy fahagagana izany satria ny tenako moa mpandavadrano ary rehefa mpandavadrano ny tenako a dia nisy toerana iray ao Ambohitray fiangonana katôlika ary tena izany tompoko aza anontaniana mihitsy ary mbola ao hatramin'izao. Olona efa marobe nalain'ireo fiangonana katôlika na Ambohitray nanao fatsakana. Izany hoe karazany anamafisany finokana azy izany ilay izy tompoko. Dia voan'ny vatolampy daholo ilay lavadrano nataon'ilay olona teo aloha rehetra. Ny tenako ny tateo aoriana no nalain-dry zareo fiangonana anao ilay lavadrano. Izao moa ny teniny masina maria tamiko ny ana tamiko izy alohany anaovana ilay lavadrano tany amin'ny toerana hafa ny hoe 50 cm miala amin'ny an'olona ny faran'izay tena mafy indrindra eo ataonao ny lavadrano izy izy. Ary ho hitanao ny olona tsy tianao rehetrarehetra fa ho vita io lavadrano io. Dia 50 raha rose izany tompoko a ena ny lanina zany hoe 50 cm izany a mety impossible ihany na vitana lavadrano amin'izany. Vita ilay lavadrano tompoko. Izay tompoko dia mampirofo anankiray ny hoe tena izy ilay masina maria izany. Dia ohatran'izany tompoko nataony anampirofona anahy fa izy ny tena masina maria dia
Zay tompoko no analisy proof be dia be zany, zay vao nihinana azy. Raha ny fantatra dia tamin'ny fahatelo ny volana desambra lasa teo no nioanany farany tamin'ny masina Marie. Zao moa ny teniny nataony tamiko hoe Bernard ozy, afary ny olona rehetra izay miakatra amin'ity toerana ity, na vita mariazy na tsia, na vita soratra na tsia, tsy anao fiarahana amin'ny resaka fanambadiana amin'ny toerana fatoerana masina ity. Ka mba azonareo tompoko ny tiana lazaina. Zay ny afatra nataony tompoko, ary sorato izy ka avakeo. Ary fantatra tokoa fa izay samandika an'izany izy a ampiaroka amin'ny sazy tena ho fantapiko fantatra izay. Fa ankoatra izay voalaza rehetra izay dia misy loharano ihany koa ety na adobokely na ilay loharano atao hoe rano miboiboika, rano tsy mety ritra. Tsy ritra mandrakizay nomeny Kristy fa teto moa dia tiana ny manamarika fa imasina Marie mihitsy no naniraka andra Bernard anao an'ity lavatra an'ity tetỳ an-tendrombohitra ka dia nanjary lasa loharano mahagaga nitondra fahasoavana moa izany tetỳ aoriana. Tamin'ny 6 aprily 2020 no nanaovana ny tirany mahagaga mitondra fanasitrana na Haiti. Amin'ny mahampanao lavatra ny Dadô Bernard dia sarotra tamin'ny iny ny isian-drano eny an-tampon-tendrombohitra. Akory anefa ny fahatairany fa 50 santimetatra monja dia nipoitra ny rano. Niaresy lahatra ihany izy fa tena masina tokoa ity loharano ity. Any ka lasa natao fitsaboana moa ity rano ity mandrakakehitriny. Afaka entina mody any an-trano, sotrona, atao fiarovana, atao sorim-panafody. Eto ambony tany a tsy misy rano madio hatanio, tsy misy rano manakasina mety anio. Ny rano amin'ity toerana ity a manana ny dioany manokana avy amin'andriamanitra ary manana ny asiny manokana avy amin'andriamanitra. Zay moa voalazany ka dia izy zany a dia fitaovana iray koa satria ny rano zany no aina mamelona ny zava-maniry sy ny olombelona rehetra. Ka ity rano ity zany dia araka ny teniny dia ampiasaina amin'ny finoanan'Andriamanitra mba ho entiny manala ny sarotra rehetra eo amin'ny fiainana, ary entiny koa hoe atongavana ananana finoana, atongavana any amin'ny lanitra rehefa tonga ny fahafatesana. Dia nanararoatra nakarano ihany koa tetiny ekipany gasy fomba. Filaharana ny tetaom-panjakana izahay moa dia sady nanovo no misotro. Tazana ihany koa fa izay olona rehetra ny fanena dia saika nitondra rano avokoa. Misy ny mitondra amin'ny tavoahangy, misy ny mitondra amin'ny bidon kely, ary mila mivatsy fitoeran-drano dia ny meloa fa tsy ahitana mpivarotra izany mantsy ety ambony ety. Ankoatr'izay dia nanao famitinana fohifohy nikasika an'ity toerana masina ity tontolo ala mizava misy ety ary ny fady izay ti azo atao ety soany roa. Misy ny atao hoe fibebahana, izay no atao voalohany indrindra ary amin'ny faritra ambany ery. Any ilay fitaovana namonoana Kristy no any fibebahana any. Etsy amin'ny masin'i Marie kosa toerana nangatahana ny zavatra mahaory anao rehetra eto ambonin'ny tany. Eto izany tsy misy mpitaribavaka, tsisy mpanelingelona anao fa ianao sy Andriamanitra ihany any mangataka an'izay eo amin'ny toerana misy an'i masin'i Marie io. Dia ohatr'izay izany ilay atao. Dia misy koa izany afatra amin'ity toerana ity, misy ilay atao hoe rano. Ilay rano kosa natao hiaro andrika mianakavy amin'ny loza rehetra, na ny tokantrano, na ny am-pandanana, na ny ampiasana. Izy izany tsy tapohana moa ilay izy fa na kely ireny dia misy ny asiny. Sotroana rehefa kisalana, rehefa misy zavatra manahirana anao na problema ny fiainanao any izany, any fiarahamonina any, alohan'ny anatrehanao izay koa dia sasaina amin'izay aloha ny tarea dia mandeha bitoka iny ianao, tsisy maharesy anao any. Dia misy toerana koa izany a fandrona safidy ilay mandro nefa avady tsy voatery andro kory izay rehetra miakatra ety. Natao an'ny manana tsy fahasalamana, manana korotana tokantrano, mitady zara, mitady zanaka n'olo tokantrano dia afaka mahandro na dia nitare fotsiny ary sasaina dia sady manao vavaka ianao manao an'izay zavatra angatahana izay. Tena fady be eto izany a, eto izany tsy azo an-dantsahana iny na dia hoe valala ara indrindra moa fa ny olombelona toanao. Dia faharoa fady koa tsy hiakarana mamo, izay izany koa izany fady eto.
dia faty eliko moa misy fady ny tsotsotra izay ihany efa manana ny lanjany amin'ny olombelona dia ity toerana ity koa izany tsy afaka miaraka eto izany fiarahana ara-mofety ny mpivady na vita soratra izy na vita mariazy dia tsy azo iarahana ara-nofo izany ity toerana ity fa toerana masina. Raha ny hafatra avy amin'ny Masina Maria dia tsy hanavahana finoana ity toerana ity. Tsy hijerena saranga ihany koa, tsy natao hakana vola na ariary azy. Raha mivaly kosa ny fangatahanao dia ny fanaovana asa soa ho an'ny mahantra irery ihany no takiana. Tsy terena nefa fa miankina amin'ny safidinao ihany izany. Ary na inona fomba nahatongavan'ny olona iray ity dia olona tenendrin'Andriamanitra avokoa ny tonga eto. Ireto baty be ity moa izany a hitatsika noho ny fisehoan'ny Masina Maria tamin'ny dadatora Bernary tamin'ny 6 Jolay 2020 ka izao ny heviny de ty rindrim-bato ity a dia sahala amin'ny hoe boky be nanoratan'Andriamanitra ny tantaran'i Jesosy Kristy araka ny fanambaran'ny Masina Maria tamin'ny dadatora Bernary moa izany ka ny sarin'ny fitaovana rehetra nampiasaina tamin'ny fampijaliana sy famonoanan'i Jesosy Kristy a dia efa vitan'Andriamanitra teto amin'ity rindrim-bato ity hatramina tany tany. Rindrina fitalahoana no ny eloko anatao na fitaomanina na fibebahana ka rehefa tonga eto dia mametraka ny tanana roa eto amin'ity vato ity izay mino sady mendrandra ny lanitra dia ho vovonjy. Maro ny efa nahita fahasoavana tety isoany roa isan'izany reto olona nijoro vavolombelona manaraka ireto izany hoe ny finoanao ihany koa no mahavonjy anao. Efa heritaona izay nakanisako tety dia nahita fahasoavana tokoa izany matoa nyvelona anaky ity eo amin'ny problema ara-tokantrano, problema tsifisina, problema momba ny asa dia hita hoe azo tsapahitantana hoe foana izany izany foana ny asan'ny satana izany fa Andriamanitra tena miasa. Narary voan'ny kanserana vo ahako dia teny amindromasera teny tanymena no nitsaboana dia efa tsy navelanihnana fanafoto tsony dia efa nody tany an-trano dia efa niandro fahafatesana fotsiny tao dia nisy mpamangy hoe makanisa ozy any asaonydroa fa sody mba velony nento dia tsy nahatongavako teto amin'ity toerany ity no ela izany hoe tena tonga dia voatonga teta tonga dia nahatsapa ny sitrany dia zanako marary a mbola tena nale mbola tena nitantanana niakatra taty fa voatafakatra niakatra ny fiakarana dia tsisy ohatrany hoe fahagagana lehibe mihitsiny izany tonga dia nandeha tena hery lehibe ho anay izany e fahagagana lehibe anay no nahatongavanay taty. Nanao marary dia marary maro dia tety fahavaka tety dia efa izao hitanareo izao mahita fahasalamana. Nanarary mafy dia narary mafy efa nentina tany rehetrarehetra olombelona moa dia sitrana izy tena sitrana nyvavaka tety tamin'ny angataka tamin'ny Masina Maria dia sitrana ianao ihany finoanao mahavonjy anao. Isopaviko izay zao hoe ny tsivalana ny zanany tao amin'ny kibony ny akoho hatraizatraizana nao an'izany taoany nefa ny nahandro tety izy a dia mivavaka dia mandohanao amin'ny vavaka dia mandoli tsara dia angatao amin'Andriamanitra mahaorinao rehetra fa tsy maninona io teraka soma tsara izy tsy natahinona tsy natahinona. Za taloha dia tena hitan'ny olona rehetra fa nisy tena fihetsehana nisy krizy bahadalàna zay a zany tsy ale aretina zany tsy haiko aloha no tonga tamiko toy ny valahko toy ny narary tsy afanandeha mpanakany amin'ny dokotera dia endana manao eko dia tsitrany dokotera ley izy zany dia avy eo a lasa dala natahorako daolo mihitsy zao rehetra zao dia za moa nanatona atao amin'le taty Bertine natao akatom-bahoaka dia tao a dia ohatrany hoe ley izy zany tamin'ny finoakiny hoe lizy koa fivavahana dia hoe sitrana dia nioetiko tamin'ny finoana ley izy dia naketi asonyroa fa izay zany raha tsy tety a dia efa tena potika tokantranonay nentana tao an-tranonay fa tapitra namidy efa lafo
fa zao zany andriamanitra tena naseho mihitsy ny voninaina nataony foadio mihitsy nataony foadio izay zany amin'izao fotoana izao tena tsy mba hoe misambosambotra any amin'olona na hoe tsy mihinakanina ohatran'ilay fiainana taloha fa efa nampisehoan'andriamanitra hoe manompo anary eto manakompo aminary eto a dia ampihiny mandrakariva fona izay ao anatin'ny tokantranonay lasa mahafinahitra feny filaminana izay mivady lasa salama nyfakatiany ekizy salama tsara daholo iranolo sy tatibertina ary moa dia lasa mpitsabo amin'ny alalan'ilay rano voasina tetia soany roa mihitsy za zany taloha tsy mahalala nininona momba n'izany hoe manasitran'olona zany fa tety zany dia ohatrany hoe zay zavatra raisy mitanako na marary inona na marary inona tonga dia sitrany anao ao hatraminakanisako tety tsy hoe nitetika na ohatra izany moa izany amin'ny malagasy malagasy fa tena hoe voajanahary dia mandray olona marary hatraminakanisako tety amin'ny alalan'io rano io zany dia naretin'inona misy ara-olona zao hoe voan'ny ambalavelona dia nampiasainay an'ilay rano ary tsy olona ray na roa no efa tonga atao aminay fa olona fabetsaka dia sitrana tena sitrana mihitsy zavatra hitako teto sy natolotr'andriamanitra ho a ny ankohonako a fianakaviako rehetra mihitsy sy ny olona rehetra zay mba manara-dianay misy fakana tanimasina ihany koa ety natao erovana sy hitsabona tena ary natao erovana ny tanàna izany hoe mitovy amin'ny fampiasana n'ilay rano voasina ihany fa ho famikinana n'izay voalaza rehetra izay dia nitanjona amin'ity vohatra ity dia niananan'ireo mpino fiadanana manomboka ety an-tany ka hatrany an-danitra toy izao ary ny afatra napetraky masina maria indrindra ho an'ny vahoaka malagasy afatra napetraka masina maria manokana ho antsika malagasy satria no ity toerany ity eto madagasikara dia madagasikara manontolo no lasa tany masina ka fady ary tena fady ny mandatsaka ain'olombelona eto amin'ity nosy madagasikara ity fa ho an'izay mahasamanao izany a ka raha ohatra ka fiarikarena nanaovana azy a vao maika ikikiny eo an-tanana raha voninahitra nao amindatsahana ain'olombelona toanao a dia vao maika ametraka tantara ratsy sy mahakizy fara ary afobe mandrakizay dia anisan'ny afatra lehibe apetraka masina mare ahafaro ny taranaka sy faramandimby mba hatsikitika vonin'olombelona fa manomboko izao a ny vonin'olombelona dia voatana tsy misy famelan-kely fa mandrakizay fa zay mamono a dia tsy maintsy afobe miandry azy ary tsy ela ny valinasany teto dia tsaroana tapoka ilay hira hoe fiadanana ombantsika mianakavy ane ny fiadanana fiadanana nomeny kristy ny fiainana ao an-danitra ao aneka fiadanana fiadanana manompoka etoana soany roa dia azo fidiana tsara ary 6 km mialana Antananarivo fotsiny no misy azy izany hoe ny adidy vita ny fafinaretana azo na ihany koa ilay hoe ny vatana salama ny fanahy vovonjy dia atreto indray ny fiarahantsika tamin'ity androany ity isaorako hatrany ianao tsy nisaraka taminay tatanatiny fandarana akasomba ary nakafy hatrany an'izay rehetra natolotra izay ihany koa moa dia manome toky anareo fa hiezaka hatrany anome ny sosiny tsara ho an'ny mpakafiny kasomba dia isaorako indray ihany koa ary nisy kilisika etany avon centeur abeorisika nanome an'reto akanjo ireto dia atreto izany fiarahantsika manome fotoananao a amin'ny herin'ny anoto izao ampatreriko nefa fa ny famerenana dia arahanao eto amin'ny abc isaky ny talata amin'ny dimy ora arivo mandrapitafa tompoko.